Ampitomboana amintsika hatrany ry havana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Faly miarabantsika rehetra mpanaraka ny fanarana Logos amin'izao alahady maraina faha 1 ny volana Jona izao. Manasa antsika rehetra ary hiaraka iondrika hivavaka ametraka amin'ny tompo ny afatra ho an'ity maraina ity. Mbola faly izahay ray Andriamanitra fanomenao ity lahady vaovao ity indray. Matoa izay mbola velonaina trapamonjena dia satria manakambara aminay mandrakariva ianao. Amin'ity anio ity ary sokafy ny lanitra ary tendreo ny molotro anambara afa-tsy ny teninao ihany. Itenena aminay fa liana ny andreny feonao zahay. Amen. Ny tenin'ny soratra masina izay akatsika ny toriteny na ny logos amin'izao alahady maraina izao dia araka izay hitatsika ao amin'ny filazantsara araka ny Matthieu 10. Matthieu 10 ka ny andininy faha 9 hatramin'ny andininy faha 13. Matthieu 10 andininy faha 9 ka hatramin'ny andininy faha 13. Vaky toy izao rehefa hita amin'ny anaran'i Jesosy tompontsika. Koa amin'izany aza matahotra azy ianareo fa tsy misy afenina izay tsy aseho, na takona izay tsy ho fantatra. Izay lazaiko aminareo ao amin'ny maizina dia ambarao ao amin'ny mazava, ary izay reny sofinareo dia torio eo ambonin'ny tapitrano. Ary aza matahotra izay mamono ny tena nefa tsy mahay mamono ny fanahy, fa aleo matahotra izay mahay mahavery ny fanahy sy ny tena ao amin'ny elo. Tsy vary 10 ihany va no vidin'ny tsitsina 2, nefa tsy misy na dia iray akory aza amin'ireny ho latsaka amin'ny tany raha tsy avelan'ny rainareo. Fa na dia ny volondohanareo aza dia voaisa avokoa. Koa aza matahotra fa mihoatra noho ny tsitsina maro ianareo. Ary amin'izany nazovy hanaiky ahy eo anatrehan'ny olona dia hekeko kosa izy eo anatrehan'ny raiko izay ny an-danitra. Fa nazovy no handahy eo anatrehan'ny olona dia ho laviko kosa izy eo anatrehan'ny raiko izay any an-danitra. Amen. Fantaniana avy hatrany no hanomboantsika izao toriteny izao hoe amin'ny asa fitorianan'ny filazantsara izay ny rahan'Andriamanitra antsika, movea mitaky amintsika Andriamanitra ny hahafozantsika hatramin'ny aintsika. Zany hoe ho tonga lasa martiora zany. Mety hoe tsy maintsy mahafoy ny aina ve ho tonga amin'izany ve ny asan'Andriamanitra mba ahafana manambara ny filazantsara. Indraindray mety heverin'ny olona hoe excès de zèle ozy izy ny teny vahiny mialatsiny amin'ilay teny varaminanana hoe sao dia manao tafahoatra, sao exagéré hoe rehefa mahavita ny fandraisana anjara ny zava-dehibe fa tsy voatery hanao sakrifisy ny tena toy izany. Valiny dia zao, Andriamanitra tsy mangataka amintsika tokoa hoe ataovy sorona ny ainao. Tsy mangataka antsika anao sorona ny tenantsika Andriamanitra, satria fantatsika raha teo fa fahasoavana anao amonjenantsika fa tsy amin'ny alalan'ny asa. Fa mipetraka ary ny fanontaniana fa naninona ary ny apôstôly sy ireo mpianatra voalohany tamin'ny andron'ny fiangonana voalohany dia tena nahafoy hatramin'ny ainy, tonga hatramin'ny fahafoizana ny aina, tonga hatramin'ny fandatsahan-dra ny amin'ny fitorianan'ny filazantsara. Satria fahasoavana ny famonjena, satria Andriamanitra tsy mitaky sakrifisy. Tsy mitovy amin'ireo Andriamanitra ny jentilisa tamin'ny andro taloha hoe manao sakrifisy humain na manao sorona ain'olona. Fa maninona ireo apôstôly ireo, naninona ireo mpino voalohany ireo, maninona ry Salama martiora, maninona ireo martiora maro teo eto Madagasikara no tonga hatramin'ny atao hoe sorona, manao sorona ny tenany ka namoy ny ainy ho an'ny hafa. Ny valiny zany fanontaniana zany dia hitantsika eto amin'ity perikopa ity. Jesosy dia mampiomana ny fon'ny mpianatra
fa tsy nan'olo-bato mafana izy hoe ianareo ane ka hanambara tsy ambara telo hoe hiteny zavatra zay tsy tiany olona ho renesine zavatra zay lazainao mangingina tsy maintsy ho revelenareo ambony tafitrano fantatrareo tsara fa manao karazana mamoaka tsy ambara telo zany a tsy mahafinaritra ny olo zany no zany de mila miomana ianareo fa tsy maintsy ho avy ny atsonjay tsy maintsy ho avy ny fanenjehana automatika zany tsy tadiavina ny fanenjehana tsy voninahitra ny fanenjehana tsy satry voninahitra ny fanenjehana fa lova ho an'ny mino zay rehetra mitory madio sy marina ny filazantsara dia tsy maintsy ho enjehiny izy satria mirevele zavatra fenina zay araky ny valaza amin'ny andininy fahafito amby roapolo eo de ao nao izy amin'ny andininy fahafito amby roapolo verenantsika vakina kely izay lazaiko aminareo hoe izay lazainareo amin'ny maizina dia ambarao amin'ny mazava ary zay reny sofinareo dia toreo ambony tafitrano zany hoe zay zavatra hafenina dia ambarao mampatsiaro ny tantaran'ny réforme zany nafenina tamin'ny olona ny filazantsara ka rehefa tonga ny mazava nanambara i Martin Luther hoe izao ny marina dia nanomboka teo a mijaly nampahoriana i Luther ny tiana tenena amitsika dia zao hoe aza manantena atsika hoe ny fitorinan'ny filazantsara dia misosa ho azy ny fanambarana filazantsara dia mandeha ho azy tsy maintsy miaraka am'izany ny fanenjehana tsy tafasaraka am'izany ny mamosaka ny zavatra tsy ambaratelo tsy mba zavatra mora zany fa manelingelina ny olona ary tena misy mihitsy aza olona zay ho vonona ny hanapitra ny ainao zay reo tsara tantarany jaonam-panao batisa nangatahana mihitsy hoe omeo any lohany io lehilahy eo tonga hatramin'izany satria mikitikitika ny atao hoe egoan'ny olona mikitikitika ny zavatra zay kobonin'ny olona nefa tsy maintsy ho abaribarinao eo amin'ny mazava dia ho fahavalon'ny olona ianao jereo tsara ny fariseo sy ny sadoseo ary reo herodianina tsy mifakazo ane reo akolafin'olona reo sakay sy maso zany fariseo sadoseo zany kanefa nitambatra izy reo hoe andaotsika hiaraka hampangina nyty jesosy ity fa raha mitoy zao dia ho abaribariny amin'ny olona ny fiatsaram-belatsitsika abaribariny amin'ny olona ny langa zay nataon'izy ireo mba handetehana ny vahoaka an'Andriamanitra noho zany raha toka noho ny filazantsara noho ny fanambarana ny marina no ahitana loza na ahitantsika fanenjehana dia hoy Jesosy hoe mifalia fa efa nilalovako koa zany tsika tsy mitady fanenjehana fa inévitable zany tsy azo ialana izany nandray masitsika mety kivy hoe zaverangay efa mba manao ny aiko tsy ho zavatra efa tena mitory filazantsara fa maninona no atao an'izao tonga am'le vazivazy foana hoe bienvenue au club fa izao ny mahamaritsoa dia fanehompitiavana tsy ho an'Andriamanitra ny fandavatena eto zany de tiako tsinina tsara ny fandavatena tsy hoe manao démonstration hoe toy izao ny fitiavako anao ho Andriamanitra fa ny fandavanao ny tenanao dia noho ny fahatsapanao fa sarobidy ny ain'ny olona iray eo anatrehan'Andriamanitra alao zany ahitsy le izy ny fandavatena na ny fanoloratena dia tsy fanantenana fitahina na koa fitadiavana sitraka ao anatrehan'Andriamanitra fa natao zany satria noho ny fahatsapako fa sarobidy ny ain'ny olona anankiray ary eo no zavatra mila tsindrina tsara ho amin'ny asan'Andriamanitra omaly zao dia niarahaba ireo mpiomana mpiandry zay voatokana mpiandry tamin'ny fakomaly moa zany 19 juin na tsiarovako ihany koa ny nanokanana fa mitodika am'izay mpanompon'Andriamanitra nanolo tena ho amin'ny asan'Andriamanitra rehetra tokana ihany no tokony motivation tsika tokana ihany no tokony
ho antony manosika atsika amin'ny asan'Andriamanitra dia ny alahelonao mahita ny ondrin'Andriamanitra very. Fa ao anatin'izany alahelo zany dia mila miomana koa tsika amin'ny ankilany hoe tsy maintsy hisy ny antsony zay. Satria nahoana? Misy fanoarana ao amin'ny testamenta taloha amin'ny boky ny Osiapa aminany hoe Jehovah ozy izy rehefa mamonjy ny Israely dia tahaka ny mpiandry-ondry anankiray mahita ondry mately ny liona. Dia efa any ambavan'ny liona daholo izy ilay vatan'ilay ondry, fa ilay sofiny sisa no mipoitra ety ivelany dia sotominy avy eo amin'iny sofininy ozy izy avy amin'ny sofininy ozy izy ilay ondry mba hivoaka vavany. Zany hoe efa any ambavan'ny liona. Noho izany ny mpiandry ondry tena tiany ondry dia tsy maintsy maka risky. Misy risky ao zany. Imaginenao hoe vavana liona zany dia ny tananao iny atsofoka ao anatin'ny vavan'ny liona any, dikan'izany tsy maintsy miomana ny haratra ianao farafahatsara farafahakeliny, fa possible mihitsy mety ho tapaka ny tananao ary mety ho faty akory azy. Eo izy ny afantarana ny mpiandry tsara dia manolotra ny ainy. Ny olona zay tena misinvestira afo amin'ny asan'Andriamanitra dia ny olona mahatsapa ny asarobidy ny ainy ondry. Fa ny olona manao ny asan'Andriamanitra zara fa vita dia ny olona manana toe-tsaina mpanao 30 andro fanjava raiky na koa manao izany zara fa vita satria zay nitakin'Andriamanitra aminy. Isika tsy manao ny asan'Andriamanitra par devoir, isika tsy manao ny asan'Andriamanitra par obligation, fa isika manao ny asan'Andriamanitra noho ny alahelontsika ny ondry. Raha tsy mangotika ny fonao amin'ny ondrin'Andriamanitra very sy mijaly dia tsy mbola ao anatinao ilay vocation ny asan'Andriamanitra. Mametraka ny fanontaniana foana mason'olona hoe ahoana ny afantarana fa manana an'ilay vocation. Ny vocation tsy miainga avy amin'ny atao hoe nanofy aho dia namoaka devoly dia avy eo nametra tanana tamin'ny olona, na koa hoe narary mafy aho dia nametra tanana dia nentina mbavaka dia sitrana dia hoe nahazo vocation ho lasa mpiandry, nahazo vocation ho lasa pastery, nahazo vocation ho lasa mpitoro filazantsara. Ny vocation dia ateraky ny alahelo ny fahaverezan'ny ondry. Ny vocation dia valiteny manolona ny fahantrana sy ny fahorian'ny ondrin'Andriamanitra. Zay ny vocation zay. Tsy haitraitran-jaza ny vocation. Tsy hoe nafinaritra mijery an'ilay olona mitory-teny dia ohatra batiana ohatra n'iny koa. Reny azo heverina eny vocation externe ny filaza azy amin'ny théologie pratique. Fa ny vocation interne dia marary ny fonao mahita ny ondry very. Ataoko ahoana ny fijeriky ny lozanjo fireneko izay Ester. Dia zay nahatonga azy nandeha nanao ny asa zay nandran'Andriamanitra azy. Jesosy eto zany tsy nampanantena tamin'ny mpianatra hoe handeha hisosa ho azy zany asa zany satria ady no miatra. Ady amin'ny fahavalo. Ary rembo ny fahavalo ny ondrin'Andriamanitra ka dia combat zany. Ny évangélisation na ny fitorana filazantsara c'est pas une partie de plaisir, c'est un combat. Ary combat à mort mihitsy satria tsy mitolona amin'ny lofamandratsika fa amin'ny fanapahana. Ary io fahavalo io tsy mamela mahazo, zay rehetra azony dia ampahoriany. Mijery an'ireo karazan'olona be dia be izay raisinay amin'ny entretien eto amin'ny ity pejy ity sy reny freestyle zay hitanareo reny. Jereo nge ny fahantrany olona tsy araka intsony. Izany mbola moteur manosika anay manao ny asa ity dia noho ny fahantrany vahoaka an'Andriamanitra. Fahantrana ara-panandry resako anatin'izany. Noho zany raha tsy vonona ny assumer perte ny mpitoro ny filazantsara dia aza manao anty asa ity. Averiko zany teny zany. Raha tsy vonona i assumer perte hiaran'ny tsy fahamarinana, ny tsirariny, noho ny famonjena ny hafa dia aza manao ny asan'Andriamanitra. Mbola tsy vonona ianao zany anambara ny vaovao mahafaly. Hoariko amin'ny asana pompier ny asana mpitoro filazantsara. Fa raisitsika amin'ny sens positif andray fa tsy le pompier mpamono afo kory. Eny, zay no asany. Fa le pompier manao hoe tsy mbola nahita pompier ka matao ohatra hiditra ao anaty trano mirehitra rehefa mamonjy olona. Enao ve pompier nanolo tena hoe za hanao mpamonjy voina.
de misy trano mirehetra io de atsona ny pompier de tonga eo de tsy sahiditra ao anatin'io trano mirehetra io fa sao de maeo kina nanovanao pompier zany sao de tokony hanao asa hafa ianao fa tsy hanao pompier. Ny maha-pompier anao indrindra raha misy trano mirehitra dia ianao no miditra ao anatin'io trano mirehitra io hamonjy zay olona may ao. De tahaka zany koa mpitoro filazantsara. Ny mpitoro filazantsara dia any amin'ilay misy ny komba no ilananao. Eny ambony tanimboanjo no ilananao fa tsy le manao parady. Za rehefa misy fanokanana mpiandry reny a dia za tsy de tsy mana ratsy akory tsy m'intéressé ana reny le milahatra manao procession le ho tazany olo ay ve ianona mpiandry ay ve ianona pasteur ny ilana tsika mpanompon'Andriamanitra de eny amin'ny terrain de combat. Voilà. Aoka tsika mba tsy le ho mpanompon'Andriamanitra ao anatin'ny ray andro fotsiny ny sehosehoana amin'ny olona fa rehefa tonga ny ady aiza daholo ny miaramilan'i Jesosy. Sa manao hoe tena ohatran'ny sahirana kely ohatra mbola misy anina kely tokony ataoko ohatrany tsy vita fa za mbola zao. Zay ny asan'ny pompier rehefa misy afo de izy voalohany manaona ny pompier vao tonga ny alarme vao tonga ny alerte tonga de eo ninona zavatra ataonao na misakafo ianao na manao iny ianao tonga de mitsangana de lasa satria aina no vonjena ary zay enjeu zay tokony voarainy mpitoro filazantsara. Raha mbola tsy mavesatra aminao hoe il est question de vie ou de mort de mbola tsy mazava aminao natao vocation. Azotsika ve raha ohatra ka mbola fanantenany zavatra hoe za mba te ho leader am'izay zay nde masina tsy style am'izao fotoa zao mba te ho leader inona ny tianao ambadika am'izany te ho leader te ho mpitarika tsisy maharatsy an'izany fa raha mbola motivation na hoe te ho lohany te ho chef te ho mpitarika te ho ajain'ny olona tsisy zany fa misy zavatra tokony hampangotika ny fonao de hoe question de vie ou de mort ty noho izany de hirotsaka aho. Raha izay no manosika anao dia ho tody hatramin'ny faranao. Areo ny olana zany amin'ny mpanompon'Andriamanitra maro mba te hamonjy fanan'olona maro ihany izy fa tsy te hitady riska. Mampomea te hitoro filazantsara izy ahoana no atao pasteur mba aizana mitoro filazantsara ahoana no ina daholo ny tsambaratelo ny fitorenan'ny filazantsara ahoana daholo tena tsara zany ary mila ianarana fa avant toute chose mialoha ny irotsoanao hoe ahoana ny atao ina ny paikady ina ny stratégie tsy ny stratégie no voalohany fa hoe fa maninona ianao no hirotsaka mamparary amin'ny ainao ve reo olona very reo sa tsy zay no hanosika anao. Satria azadiny fa tsy hanolo-bato mafana aminareo ary za tsy karazan'le olona le mampanantenanareo l'avion rose amin'ny asan'Andriamanitra fa ho avy ny olona hanatsatso anao ho avy ny olona hanadroadro anao avy ny olona hiteny aminao hoe aza de mamiza tena amin'io fa nareo ne mbola tanora ina nandaninareo fotoana amin'io ary ny tena zavatra hisy koa aza de zao mety hitarika trany amin'ny fahavoazana mety misy fiatraikany amin'ny vie personnelle anao any amin'ny vie professionnelle anao any amin'ny fahasalamanao any amin'ny ainao mihitsy ka raha sanatrika tonga am'izany de ahoana mbola hanoy ve anao fa ozany hoe too much. Indraindray ny marika mampieritreritra hoe raha ny investissement laniko amina fotoana amina vola amina énergie nefa nia ny résultat azoko ao anatin'le izy na ny tsy teny hoe tamberina fa ny vokatra azo mety tsy de manahoana zany hoe olona vitsivitsy de mbola hapetraka ao ny fanontaniana hoe mbola hanovy ianao sa ny motivation anao koa miankina amin'ny vokatra. Io koa problème anankiray faharoa mpahazo mpitoro filazantsara tsy ny résultat
nisan'ny olona azo ho an'Andriamanitra no tokony motivationnao fa na fanan'olona iray monja aza dia efa zava-dehibe araka le hoe raha misy mpanota anankiray mibebaka dia fifaliana lehibe any an-danitra zany hoe notion de valeur an'Andriamanitra sy natsika tsy mitovy. Le fehezantena ao tena aza matahotra zay mamono ny tena fa matahora kosa zay mamono ny fanaozy izy sy zay manary anareo any amin'ny elo. Inona dikan'io phrase io fehezantena io sous-entendant io de hoe sous-entendu io safady de ny hoe ny herin'ny elo ny fahavalo ny fanaratsany amin'ny rivotra dia tsy hery izy satria fantany fa efa kely sisany fotoanany ary mandrovo tsy ny ratsy am'izao andro rao satria efa voisa ny androny kely sisany aminy. De jereo tsara mety hitena anao aloha tsy la ihany ny hery aloha eo mba miatonony fa ny adversaire anao ane izy moa ny adversaire anao ty devoly sy ny firongony rehetra tsy mitsitsiery mba nambatra ny hery rehetra izy hampahorianany olona nefa ianao tsy rototra tsy miraiky zareo fa tsy mitovy ny investissement en énergie en moyen ampiasain'ny devoly hampahorianany olona tena ny herin'ny elo afray mantolo no ampiasainy ianao amin'io zara fa manao no zany ny engagement ny olona an'Andriamanitra amin'ny asan'Andriamanitra dia tokony ny fahatsapana voalohany indrindra ny amin'ny vidin'ny ain'olona anankiray. Ary lasa lavitra mihitsy ary Jesosy eto amin'ity filazantsara ity hoe ny olona izay tsy mahatsapany zany ny olona izay manao tsinitsinina zany ozy izy dia toy ny manda izay manda eo anatrany raiky dia ho lavoko izy tonga hatramin'izany teny Jesosy hoe ny dikany atao hoe engagement ny dikany atao hoe fanolora-tena ho amin'ny asan'Andriamanitra dia midika hoe fitiavana ny ondrin'Andriamanitra. Zay raha ny engagementanao zany ny fanolora-tenanao zany tsy baikony ny fitiavanao reo ondry reo dia tsy engagement ny filazan'izany fa mercenariat mpikaramanady ianao na manao devoir fotsiny fa ny engagement égal aimer les brebis du Seigneur. Aonao izy Jesosy tamin'ny Petera ry Simona Petera zanaky Jaona moa tiava ianao andra soarany ondro moa Simona Petera zanaky Jaona moa tiava ianao fa hanoariny ondroko no zany ny asan'Andriamanitra izay tsy voiziny ny fitiavana dia asa efa tsy akasitrahan'Andriamanitra zay io ihany no akasitrahan'Andriamanitra satria no ny fitiavanao ny ondrin'Andriamanitra ka engany atsika am'izany asan'Andriamanitra zany mety indraindray tsika mety ho tady fay tady ho leo misy zany za tsy andrafina am'izany na zaza mijoro eto androanareo zao sao de verinareo fa hoe en permanence constamment isaky ny alady maraina ny olona am'izao manao grâce matinée am'izao amin'ny enina maraina izao misy fotoananao te higrasy mihitsy fa rehefa mieritreritra anao hoe misy olona efa miandro eo ambadika ao tonga am'le ire misy maro any an-tsaha mitaraina mba ento ny jiro makaty de io le olona maro mitaraina io loko fehy mahazaka misarika anao fa sinao raha izaho ihany tsisy tombotsoako ty raha izaho ihany manizaka ty raha izaho ihany mandreraky ty fa noho ilay feo miantsoantso tahaka tenen'ny Paul hoe tany Makedonia mepita ety Makedonia de izay no nanosika ny Paul vonahitra ny eo an'Andriamanitra zay azy hatramin'ny taloha indrindra ka ho azy mandrakizay vavaksika satranao zay Jesosy eo noho ny fitiavanao satria ny fitiavanao ihany no nanery anao hidina eto am'izao tontolo izao tsy misy zavatra hafa akoatr'izay ampitao aminay koa zay afo-pitiavana izay ny fitiavana an'ireto vahoakanao fitiavana an'ireo ondronao very fitiavana ireo zay maratra ka milanao
voleo aty anatin'ny fona izany. Ampio ireo mpanomponao rehetra izay efa mirotsaka amin'ny asa fitoriana filazantsara. Ahitsio ny motivasiony mba tsy hivaona amin'izay didim-pitiavana izay. Saotra tobo. Amen. Raha soatsika rehetra samy hitain'Andriamanitra ary miarahaba ny ray mpianakaviana rehetra amin'izao alahady izao araky ny fantatra moa dia fetin'ny ray androany any Madagasikara dia mirary soa ny ray mpianakaviana rehetra tsy teny hoe havitany adidy fa ho baiko ny fitiavana amin'izay adidy napetraka tamintsika. Rary soa tompoko.